Anosy Cartel Gaza. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mbola marobe ny adidy ho azy miandry an'la. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mbola marobe ny adidy ho azy miandry an'la. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Raha mbola velon'aina de tsy foana ny fanantenana, fa mila mampiasa saina mba hitana ny lalako-mbana am'ty tany ty. Na de masanasa de tsy akana laky ty, fa mitraka ihany de mirosoroso makany, mijoro fa tsany akeo zany. Na ho mangidy na ho mamy, na hoe ho tsiky na ho tomany, de tsy kivikivy zany fa mijoro eny ihany. Atrena aloha ny androany, rapitso hiteny ihany zay. Fezahana fikirina kivina alavirina tsakana vaka fa soldelana hoe infirme mazakao letsy ny adidy fine waka tsy ampafirina, tsy ampafirina. Azandrasana ny fiainana nananatra fa sota raiky loatra ka nenina ny fatratra de eo voaresy ny akamona miafarany atatatra kanjarana mieritreritra ary mamantatra fiainana mandalo zao ny Mitraka fantatra. lehilahy, mijoroa soldat. Mbola marobe ny adidy ho azy miandry an'la. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mbola marobe ny adidy ho azy miandry an'la. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mijoroa de mitraka, na mora io na sarotra, ny adidy manandraikitra, mila kely tsy mba miaritra ka ny katsy atao fiakandrina fa ratsy zany kio alano fatratra. Tsy hoe zay rehetra mahafinaritra fa ny fatsipana mafotaka ao anaty mirehatra tsy mety maty, yes I. Fasaovariny eo mandeha tindao mitraka zao fa lera io tsy maintsy ho atao tsa mila tapany faherany komba lelay fo hatram'izay ka hatramy farany ho fitaratry ny afarany. Voatery miady lava mahazo filaminana le tapony loha mijery ambany matoky amin'ino a ambon'io atokisy ny tenanao de ho hitanao fa vitanao io ninoninonao atao. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mbola marobe ny adidy ho azy miandry an'la. Mitraka lehilahy, mitraka lehilahy, mijoroa soldat, mijoroa soldat. Mitraka lehilahy, mijoroa soldat. Mbola marobe ny adidy ho azy miandry an'la. Mitraka lehilahy, mitraka lehilahy, mijoroa soldat, mijoroa soldat. Zay letsy, mitraka lehilahy ny tena, yes I. Anosy Cartel. Big Black Records.